Magnano mbola tsara atsika jiaby. Salut, salut anareo. Azafady, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Navy amin'ny fotoagna ny fagnamezagna atsika. Atsika niany hikoragna raha maromaro, lafiny politiky, lafiny sosialy, ary surtout hidirantsika lalilaligny ty resaka culture ty ndraiky resaka éducation. Fa nivolagna zany moaly hoe hidirako mafy ary ameko volagna mahery anareo ministeran'ny communication na hoe ministeran'ny serasera ndraiky anareo amin'ny ministeran'ny culture. Fa alohan'ny anombohantsika zegny resaka culture, serasera zegny, idirantsika hely amin'ny resaka politika. Antsika amin'ny fotoagna zao mahefa misahobahoba, mikorontagna ambony ambany ny tsy fahaizan'ity mpitondra misy antsika ty amin'izao fotoagna zao à Madagasikara. Nanjary karaha tanàna sa aty alanidiran'ny lambodia Madagasikara azon'ireto mpitondra reto. Za nefa efa matetiky mivolagna fa ty mpitondra ty ne mpitondra fianakaviamben'ny lambodia, heureusement rô mbô nataoko lambodia ma rô tsy nataoko le araiky nataondreo tatsimotsimo tagny ndraiky le araiky nataondreo ta ta rova Manjakamiadana taroy mivovo fa aleo rô apetrako am place-ndreo hoe ireo fitondragna reto magnano fitondran'ny fiaignan'ny lambodia. Sady tsy mahay mitondra no tsy mahay mitantagna ary tsy tafiboaka. Mandroba-draha zegny raha hain'ny fitondragna ty. Maka tsara ny mamorogno tsy hain-drô. Matetiky zay teto volagna aminareo, zio tsisy raha takintsika koa tsy federalisma. Ampodinay matetiky eto zegny, apitraha fe- etat federaly, dia etat federaly zegny ampodiana fitondragna auto provincial, foagna. Adosoa io resaka région région tsy haiko 23 tsy haiko 24 région fa fandaniam-bolam-panjakana io, tsy hitako n'ino raha nivoatra 24 région, azovy amy région aby reo mandroso, tsy hitako, ndre capitale fo tsy mandroso. Vôla fo, vôla fo, vôla fo, trosa fo, trosa fo. Zio rô fa tsisy henatra koa andeha hangataka 24 milliards de dollars resaka climatique. Anareo ma tsisy jery? Sa anareo vraiment magnaboaka fa nareo foagna? Koa nisy olona nirobaka tanety, anareo fitondragna ty no tegna nandrobaka izy. Azovy nanetiky bois de rose jiaby anareo. Azovy mangady volamena jiaby potehinareo, ravainareo anareo. Hoe Hashim, salut hein. Raha jiaby mikasiky Madagascar anareo fitondragna ty, niany anareo andeha mipitriky trosa Madagascar 24 milliards de dollars. Tsy haiko 24 millions de dollars, 24 milliards de dollars andeha agnanaova ary resaka climatique. Oh! Zahay eky aza dobogna trosa, zafinay taranakanay eky aza dobogna trosa. N'ino tsy agnadotsoanareo karamanareo nio? Ino tsy agnadotsoagna avantage jiaby azonareo déplacement tsisy dikany ataonareo aby reo? Anao anie Rajoelina nagnampagnategna vahoaka. J'ai l'honneur ny siniavinao nataonao hoe za koa lany président ameko. Fitondragna sy ny vahoaka ny karamako nataonao. Ndraiky nataonao valia za Rajoelina. Marigny anie volagna Raholdina e. Hum. Koa misy taranaka ny mpangaro-paosy izy tsy niany no moaly fa rango fa ela. Fa ty fitondragna ty taranaka ny toute option sady mpangaro-paosy, mpagnendaka, mpandrava, mpamono olo. Ty fitondragna ty taranaka androa zay. Mampalahelo. Atsika mivolagna amizao fotoagna zao, mampalahelo mahazo ny pénitentiaire. Eraky ny Madagasikara tegna tsy asiagna fôtony ary tsy asiagna hasiny mpiasan'ny reto pénitentiaire reto. Kanefa nanao ndraiky mizaha reto gouvernement, governora, deputin, senateur tsy hainao reto reo mahazo avantage plus que reto pénitentiaire reto. Mafy ny asan'ireo pénitentiaire reo. Risque en péril asan'ireo pénitentiaire reo. Eritrereto fa misy zanakan'olo lefaka foagna adala nampidinao prison, est ce que nareo mi garantie fiaignan'ireto pénitentiaire reto ndraiky vady aman-janakandreo amin'olo adala niditra prison? Fagnontaniagna apetrako aminao zay minisitry ny fitsarana. Anareo milebaleba am quatre quatre, mandany volam-bahoaka mividy quatre quatre, pénitentiaire tsisy tomobily. Hum. Ndre voiture escorte-ny, cellulaire escorte itondragna détenu tsy anagnan'ny pénitentiaire à Madagascar nefa nareo ndraiky miroly am V8, V10 tsy haiko V12. Fumé, blindé. Président république baka tsy haiko tahiana azahoany vôla ndray karamanazy tsy ambaragna vahoaka mandeha mivanga Mercedes Maybach ndray Trump tsy managna zegny fa tsy zegny mpiasam-bahoaka de ny ataoko hoe mpiasam-panjakagna atao ambanin-draha. Risque en péril anie asan'ireo pénitentiaire reo. Fa anareo, anareo ndraiky ministre tsy haiko n'ino asanareo, tsy haiko n'ino raha vitanareo amy gouvernement, anareo koa mi deplace pipon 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 tsy haiko n'ino antony. Tsy matoky valera. De anareo misy escorte, anareo misy garde du corps, fa reto pénitentiaire reto ndray tomobile cellulaire escorte araiky itondragna détenu tsy anagnan'izy pénitentiaire. Za aloha tsy mahita tomobile pénitentiaire aminay Ambariobe, za tsy mahita tomobile pénitentiaire Ambanja ni Ambilobe. Fa anao ndray koa mizaha ministre ndeha hi deplace oh ndeha zegny hoe oh areo miondragna jet reo tsy hiondragna tsara dia zegny mihitsy mba dejà boka izy fa ratsy dia hein fa reo miondragna jet fa atsika vahoaka atsika mpiasam-panjakana Zay nefa mivolagna anareo isan'andra mifohaza eky! Za teto tsy ela nivolagna. Ataova pays morte Madagascar aza misy miasa nareo mpiasam-panjakagna. Zavatsika ino raha ataon'ny fanjakagna ty? Mpitrano tragnonareo. Anareo koa mipetraka an-tragnonareo jeudi vendredi mifanta foroky. Raha zay nefa nivolagniny teto e. Ataova pays morte, aza mandeha miasa, aza ifegna jirama. Hum? Manangana prison ro, ndre logement pénitentiaire tsisy amin'ny fananganana prison. Nefa reo pénitentiaire reo mipetraka lavitry prison. Normal gadra milefa. Ndre za reo tsy gadra reo vakinay la cour be zay milefa. Ary mbo avy zay ny hiafaran'ny zony e! Bokajy koa boka reo pénitentiaire reto tsy tandrignesanareo. Ambilany bogno agny gadra jiaby e. Mafy anie. Décentraliser raha volagniny aminareo isan'andro, apitraha fédéral, zay fa hempaka ndraiky anareo, tsy anareo tsy tianay fa zay hempaka, tôfoko disaka ndraiky anareo amy raha tsy manjary ataonareo. Mpiasan'ny la mairie mijaly karama, mpiasan'ny pénitentiaire zao tsisy karama, ino fo? Trosa tsy trosa dokonareo am Madagascar, anareo amizay mileba waoo V8 V10 an, tsy miondrana koa tsy jeky ha. Karakory tsara be tsika ty. Magnakory tsara be tsika ty hoy izy hiran'i JD zay. Mais oui, vahoaka malagasy fa tsy mila anareo fa tsy tia anareo fa hempaka anareo, mialà zalah Rajoelina e. Anao mialà ndraiky anao fa nivala en tête ta Mata Majunga tagny, mialà. Ndrenao nisy chance volaniko anao tsy namezandreo atin'androngo fa anao koa nahazo ny atin'androngo mba hainao lalagna nody tany tany nisy tragnonao ta Suisse tagny tsy haiko na anao mbô nody tany tragnonao tagny fa nareo mialà fa olo kajo zalahy e mpiasam-panjakagna anie mpiasam-bahoaka e ary reo mpiasam-bahoaka anao anie vahoaka magnino reo magnino karamanareo tsy tapaka. Bon de caisse-nareo pack 25 26 latsa fa mpiasam-bahoaka anie reo e, olom-bahoaka anie reo e, aza ampijaliagna reo, zay efa mivolagna eto aboaha gadra politika hum, tampoka reto pénitentiaire reto mitaky droit ndreo zo ndreo menacer-nareo minisitry ny fitsaragna e, est ce que karamanao ndraiky tapaka? Est ce que anao ndraiky nahazo volanao tsy ara-dalàgna? Mody an-tragnonao boka anao k'aza mitondra karama zako madamonao hangigny ety. Aza atao karaha zegny le vahoaka zalahy. Anareo miravagna, miravagna anareo fa zay Madagascar zay fa tsy mila anareo, anareo tgv mapara reto, empaka, tôfoko. Anareo ne raha nify natao amin'ny tany tsy mipody am-bava. Anareo ne nify napoaka amin'ny gigo tsy mipody amin'ny gigo. Mialà zalahy e. Za koa boka tam place ndreo pénitentiaire reto na vositro gadra jiaby Madagascar. Eto atsika mizaha ino raha ataon'ny fanjakana. Aboaha gadra politique jiaby ry pénitentiaire any Madagascar. Ambilà fampina ny amaniny eto atsika azafady Andry Ramadany. Mampiteny ratsy raha ataon'ireto fanjakagna reto. Tsisy raha mba manjary regninao ataon'ity fitondragna ty folo tsy atamby taogno. Mamy Ravatomanga magnano ny ataony, Rajoelina moa tsy miraharaha, Ntsay Christian magnano cinéma anazy, le gouvernement député assemblée n'importe quoi. Jusqu'à temps président fokontany mbola makadala antegna. Oh! Na ino antsika magnano toetsaigny karaha zegny? Karaha ataonareo tia fahignana anareo anie teo amin'ireto pénitentiaire ireto mba tia fahignana andreo e! Foagna garde corps nareo amy gouvernement. Fa tsy zegny anareo gar ministre araiky misy garde corps ata folo anareo manino? Volan'ny vahoaka anie magnefa garde corps nareo sao tsy hainareo e! Fa zay ka aza ambanimbanigno. Ho avy raha ty volaniko, ho avy. Mpiasan'ny fitsa mpiasan'ny fahasalamagna santé higrevy koa rô zio mare, félicitation mig- magnanaova grève anareo mpiasam-panjakagna volaniko fa mifanta fo fanjakagna ty. Ataova ville morte. Nivolagna za teto resaka ladoany. Agnisan'ny bureau mpanjakana corrompu numéro 2 ladoany. Firy conteneur atsika mivolagna zao fa 3, 4 ans oh à Tamatave ao dont nalefan'ny malala tagnana andeha miagna olo mahantra sy ny ratsy fivelomagna Madagasikara bloquer-ndreo Tamatave. Mitodika aminao za sy DG ny port aboahy conteneur an'olo. 304 ans conteneur andeha omegna vahoaka baka am malalan-tagnana bloquenareo Tamatave parce que nareo mila hagnano werawera fa ah baka tam président mon oeil président oui président nareo fa lany clé mandeha magnano cinéma ny intoxication farany iny koa no moaly araiky iny boka tsy hainy asanany izy tsy hainao izy gouverneur izy tsy hainao ministre ny fahasalamagna il est passe partout Ragovany Analamanga tsisy henatra anao Rasoarimaka anao nivolagna ny moaly hoe fa ah normal anie natao karaha igny le coco bitsy parce que nisy reo masoivoho mipetraka monina agny tamintsika Madagasikara teto anie mba anisan'ny narary kibo avoazay certificat médical mivolagna zegny ampatsaroviko anao Rasoarimaka tadidinao madamo ambassadrice américaine nandeha niseky izy ampisehagna rano maty izy en personne nivolagna zigny. Est ce que ni-résoudre-nareo jirama tamizigny? Tsy ni-résoudre-nareo ndraiky niana marain-tetiny. Niana anao Rasoarimaka magnano anao farany hoe mandry lela. Za fa ela nagnambara anao Rasoarimaka, gouverneur Antananarivo, anao mangina fa place-nao tsy hainao. Anao koa un vrai gouverneur amboara kapitaly, asanao zegny. Ny raha mbô namboarinao amy capitale nino en tant que anao gouverneur soit disant gouverneur du salon oui heureusement tsisy henatra izy moaly volagna zegny ampatsaroviko anao Rasoarimaka valia za frère Adignanareo ma le mauricien narary kibo nazon'ny intoxication tam jeux des îles est ce que nareo nitsangana? Minisitry ny fahasalamana est ce que nareo nitsangana? Minisitry ny sport tamzigny nataonareo ino le mpikarakara hanigny tam jeux des îles? Tsy nafodinareo, tsy naraisinareo andraikitra fa manino ny côtier tô karaha io? Zegny ne volaniko anareo magnavakavaka, anareo mpitondra ty ne fa mibaribary le fitadiavanareo adim-poko fa zay malagasy miray hina zay tsy azonareo amizegny. Aleo tsika hitandregny ray aman-dreny araiky mampahatsiaro antsika tantara tamizany andro zany hoy izy ny apôstôly. Aleo tantara hivolagna. Salama tompoko ô! Salama aby, ihavanareo Jaojoby. Ya, atsika moa eto amin'ny firenena zegny somary mihetsiketsiky, maro ny fanontaniagna, ara-dalàgna sa tsy ara-dalàgna, nahazo lalagna sa tsy nahazo lalagna, maro ny fanontaniagna zegny e! Fa za koa misy fanontaniagna, indrindra ho antsika zokizoky. Izao ilay fanontaniana, moa va mbola misy amintsika ny mahatsiaro fa nisy fotoana tany amin'ny faramparan'ny taogno 90 izay, angamba 1997 tany ho any angamba, tary Analakely tary, teo amin'ny toeran'ny 13 mey, teo amin'ny 13 mai, nisy filoham-pirenena taloha, izy tamin'izay niaraka tamin'ny Pasteur Satrobory izay, i Président Zafy Albert izy volagny koa, nandeha tary amin'ny 13 mai. Nisy raha nitakian'izy ireo tamin'izay, io tsy nitariky vahoaka maro. Ia, filoham-pirenena taloha i Zafy Albert navy tary am 13 mai nisy zaka nitakian'ireo tsy nahazo lalana, avoa lacrymogène, nahazo matraque, avoa tipoka ampory. Filoham-pirenena taloha. Dia angatahiko fitondram-panjakana mba tsy hanavakavaka amin'ny Malagasy. Tsy hoe filoham-pirenena avy avaratra any mahazo lacrymogène, mahazo matraque, mahazo tipoka-ampory fa ny hafa zahana. Mitovy ny zo. Misaotra tompoko ô. Zegny. Volagna ray aman-dreny zegny, volagnan'olobe. Tantara tsy fagnadigna hozy aminareo. Za nefa magnambara anareo, za tsy journaliste pokopoko karaha journaliste ifenareo vola aby reo. Za tsy journaliste du salon. Koa archive, koa tantaran'i Madagasikara. Anareo boky noir anakaty. Des années des années izy ty, hitanareo io, raha agnatin'ity tsy anagnanareo fanjakana. Tantara mipetraka agnatin'ity. Ndre image, ndre feo tadiavinareo anagnako. Za tsy journaliste pokopoko. Abôkeo za tsy mila io carte ny OMJ, tsy haiko OM nino, tsy haiko OM nino, atao Olympique de Marseille. Ben oui, journaliste du salon, reo tsisy raha ataondreo koa tsy capture karaha araiky aminay Ambaribe, araiky à Diego agny io baka izy sady journaliste bôkô izy président chambre de commerce, asanany tsy hainy, miala tsiny aminao zandry. Aboahany marigny, volagnany marigny, un vrai journaliste, fa nareo tsy magnano journaliste du salon ndraiky journaliste pokopoko, egaly misolelaka sady minono, mbo avy baka koragna minono igny baka io, zegny raha misy an! Ray aman-dreninay baka avaratra izy nambaran'i zoky lahy ray aman-dreny Jaojoby teo, vangoenareo bombe lacrymogène, vangoenareo type campour paix à son âme. Fa magnino nareo niany tsy azo korotagnina, nagnino nareo niany tsy azo volagnina? Anareo ne volagniko fitondragna ty, anareo mitsokoriky adim-poko fa tsy le poko no tsakaraka ady aminareo. Oka zava ny tantara. Oka zava ny tantara. Zay tsy voafodinareo vava, zay tsy mitady pesos, zay tsy mitady V8 ou quatre quatre anao Ravatomanga fa anao mialà. Tsisy raha manjary regninao ataon'ity fitondragna ty. Que de bordel et bordolique fiaignanandreo. Rango am président fokontany ozy aminareo, jusqu'am président république, bordelique, miala tsiny am le mot. Sosialy potehinareo, education potehinareo, fiaignam-bahoaka potehinareo, mpiasam-panjakagna gedrainareo, ino fô raha tianareo atao oo? Ino ambarà zay e? Ino raha tianareo atao baka ambarà baka. Ino raha misy am prison zao am faritra avaratra any? Aminay Ambaribe ao incroyable prison aminay ao. Mitodika aminao za minisitry ny fitsarana. Mifangaro any majeur, mineur, adulte. Nino amizay raha misy fagnolagnana agnaty prison. Fagnolagnana! Misy agnatin'ny prison aminay Ambaribe, reo samby reo migadra ao am fagnolagna. Tsy haiko 14 ans, 15 ans, mavesatra am prison. Logique aminareo fitondragna ty raha zegny? Za isan'andro mivolagna aminareo fitondragna ty. Mi-alerte nareo zahay, zahay isan'andra. Mi-alerte nareo zahava. Raha ataonareo vahoaka fa mafy. Io prison jiaby misy raha zegny fotsy e. Prison jiaby misy fagnolanan-jaza agnatiny. Incroyable! Tsisy hajan'olombelogno à Madagascar. Droit de l'homme zegny zéro. Miala tsiny aminao za zokilahy, rahalahy Paolo. Anao tompon'andraikitra ary agnisan'ny olona ela lalàgnan'ny droit de l'homme. Mba zahava raha zegny, volagna raha zegny fa misy eran'i Madagascar fagnolagnana agnatin'ny prison. Mampalahelo. Vahoaka aty ivelany fa ataonareo mihina ratsy filany mba ziska agnatin'ny prison feky zalah. Anareo olombelogno? Je ne crois pas. Anjarantsika mandiniky. Federaly apitraho mialà nareo andesa valizinareo. Ambilà ze jeune hitondra zobaka hitanareo izy. Madagascar nataonareo vato joby io ambilà ze jeune hitondra izy. Zay tsy mila dinosaure de politique mitondra io. Zay koa magnapetraka federaly ahitanareo karakory ataonay jeune hitondra izy. Mampalahelo. Idirantsika ny raha misaobaoba amin'ny Facebook, amin'ny serasera gauche à droite. Kasongo ye, kasongo ye. I Zuma ministre ny culture. Ohatrino ma karama nazonao tamle raharaha ny. Aleo tsoriko ny marigny, mais izaho ty. Tamizay haiko ty nasasaegna ny titihinareo nataonareo à la une, nagnano fagnambaragna anareo ministre ny culture. Nagnano la loi nareo tam ministre ny culture. An? Tsisy tsy asatsy nazy zay côté. Globaliseko hoe nataonareo makorel. Fa nareo zao nino? Makotipa! Anareo zao baka makotipa. Mibaribary baka izy igny. Anareo zao makotipa! Aleo lavitry makorel mba misy haja. Fa makotipa? Incroyable! Anareo zao makotipa. Mibaribary izy igny. Zay tsy faly mamalia, managna droit mamaly. Anareo boka toujours docteur après la mort ou bien pompier après le feu. Makotipa anareo zao. Zay koa tia makorel fa nareo plateau makotipa. Oh, tsy tompony aigninany izy, ha! Mba zahava edy, mangalà expert d'image anareo mizaha sary igny. Za nianatra journaliste vidéo, son. Za personnellement mizaha vidéo igny, non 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 arrête cinéma nareo. Am jerinany am saigninany izy. Azovy ny tanarany laolo iny ampidriky ambavanany. Tsisy tompony. Nitodiky magnaty magnary izy am raha jiaby ataondreo. An? De hoe tsy conscient izy. Angaha izy ni-kidnapper-ndreo nandesindreo agnaty tomobily. Ke hoe tsy conscient. Olo mijeriny izy, manambady mananjanaka. De ny ananareo ndeha hagnano fiaignana americain sa ndeha hagnano fiaignana européen karaha io boka ataondreo americain reo ndraiky européen reto. Koa anao mahita reo mpianatra Etats Unis mampiasa arme blanche amy fac, amy collège, au lycée. Ha! Izy igny tsy haiky marary, misy maladie mentale, misy maladie mentale zanakanareo tsy gadrainareo an-tragnonareo ay fa nambelanareo miboaka, misy maladie mentale izy manambady manan-janaka misy tokantragno, magnaraka regny de hoe tsy tômpin'ny saigninany izy miala tsiny e! Tômpin'ny saigninany izy. Fa zay k'aza rebirebegna. Leran'ny tsy tômpin'ny saigny fa nareo tômpin'ny saigny parce que managna vôla. Zanaka tômpin'ny pesos de mitsangagna nareo jiaby. Fa taminay côté nareo nitsangagna. Apetrako fagnontaniagna aminao ministre ny culture. Tam raharaha ranabavy zanako mitovy taogno am zanako izy Catalina. Nino volagna nataonareo tam culture? Nino raha mba andraikitry niraisinareo tam fitsaragna? Kanefany le zalahy nagnano raha tam Catalina taia izy nisitriky? Tam tragnon'i Nina député ny Majunga. Est ce que nisy raha nataonareo Nina tamzigny? Tsy ny sakinareo fotony olonareo. Fa zigny koa olo tsotra en plus côté ah io fa vita ny arrestation migadra fanjakagna matsiaro koa magnaboaka izy fa zigny olonareo akô ranon'i Majunga igny Nina député ny Majunga nasitriny tao en même temps manafo i Jombilo Nina c'est pour ça Nina nagnasitrika izy. Nitomany tamin'ny Facebook teo ranabavy maman'i Catalina. Nisy niaro iza nareo? Zay haiko ty niaro namane. Fa ny anty zanakanareo nagnarany baribary raha tsy fatao nefa ny anareo farany mirehareha hoe ah zay plateau zegny hoe karaha ty. Anareo te hagnano vazaha fa nareo tsy vazaha. Nareo gasy lote karaha zay haiko ty lote. Samy gasy fo fa aza magnadio tegna. Patiente izy igny. Endra nataony. Tsy endra nataony ke izy mangoty. Ngoty sôngo koa ny raha nataony igny. Regny tsara be feo fa ngoty sôngo. Ndra izy mbola mitodiky mizaha laolo aby rey. Anareo aby koa magnambara zay hoe tsy patient raha nahazo izy. Oh! Makotipa agnaran'igny aminay. Makotipa. Ampatsiaroviko tantara. Izy ty boka ambadiky ny raha jiaby misahobahoba ty surtout resaka serasera ty ndraiky culture ty Lalatiana be molotra. Miala tsy afaka anao Lalatiana be molotra fa anao ambadiky ny communication ndraiky culture ro batonareo ty. Mpatsiaroviko tantara atrika. Tam 2023. Nino raha nisampisaobaoba tam 2023? Baka amin Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy BM na hoe Ankarara Bisogno. Nila ny potehiny ny OMDA ary nataony hevitry nanagna potika OMDA tamizegny. Ino raha nataony Lalatiana? Lôsa izy nikarama ry tonton pa, ry mezy a, ty makotipa ty, ry Ken, ambarako anareo eto ry Stephanie, miala tsigny, maromaro reo tagnatin'izay nivoakarama, ry Vonjy, etc etc etc. Maro reo tagnatin'izegny, ry Kalmem, Kalmem tsy haiko Kalmem KALM ndraha igny, reo jiaby zegny nikaramainy Lalatiana Rakotondrazafy tamy 2023, nandrobaka OMDA. Zay tsy faly mamalia nareo jiaby nitognoniko teo regny. Agnatin'izegny ty Meiza tsy haiko Meiza agnaranany ta tsy haiko. Ahaizako izy makotipa. Karaha ataonareo magnano zay zanaka côtier ataonareo makorel. Anareo ndraiky ty makotipa. Hum. Rehefa zay côtier tsy manjary. Fa nareo plateau aa nareo mila couvrena malaky nino mitsangana jusqu'à chez toi any razana nareo jiaby mitsangana magnano feu pompier après le feu. Sajoa fa vaky rano fa tompa io, tsisy raha didiovinareo eky. Manomboky zao afo dia vavanareo ndraiky zay côtier. Atsangana zao association ny makotipa karaha taloha, olo mahay makotipa zay bôka mahay raha zegny taloha. Rehefa nandeha amizay ny raharahan'i Omda zay nopotehin'i Lalatiana Rakotondrazafy, nasainy nandeha nagnano conférence de presse ireto katita zandriny baka afara mpihira reto hagnapotiky zokiolona, ray aman-dreny, rahalahy anabavy zay nitondra Omda tegna avo agnabo agnabo ary tegna agnabo nitondra lazan'ny musique ny Madagascar. Mba ino ma hira henon'i Zenia ze ze zay ah tsy haiko Zenia tagnaranazy tsy haiko. Izy sady tsy auteur tsy compositeur. Mpihira. Miala tsiny amin'ny ray aman-dreninany fa ndre anao fo mizaha soran-drako iny fa ianao izy olon-katsà. Migaka toaka. Za tsy mijery vie privée nany. Fa zegny. Ndre izy manonga agnabo sur scène, izy koa tsy mahazo katsà, izy tsy tafanonga agnabo scène. Ndre anao ma ndre anao mizaha fisikinany fo. Ndre amy clip youtube, ndre sur scène, non. Eto bôka itodiako aminao madame ministre ny la culture. Anao madame ministre ny la culture, fa ela zahay teto ny vola, mba asiavanareo fepetra ireto mpanakanto zandriny reto, mpihira zandriny reto fa trop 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 tsy sakinareo fôtony ino? Ifenareo vola rô io lerinareo mandeha magnano propagandy, lerinareo mandeha magnano tournée, rô amizay misolelaka anareo minono anareo, iny valiny minono, iny valiny e. Nefa nanao koa mizaha tamizany andro zany 2023 resaka OMDA zegny, ry vonjy zegny tsary nivory, ry Mezia zegny tsary ne nivory, wala tsary nisy proposition ou action tagnatin'ny OMDA. Nefa ny OMDA nandesin-dry ry Dama, nandesin-dry ry Rosy, nandesin-dry Henri Ratsimbazafy, miala tsiny ray aman-dreny magna- tompo satroko anao za, an, nandesin-dry Rajery, nandesin-dry ry Samoela, niroborobo zalahy OMDA, Office Malgache Droit de Auteur. Fa zao ty, normal atsika Madagascar, Mpihira maromaro ny ampitandregny tampoka reo mihira asaha ministre culture mifody normal nareo ministre tsisy masaky mivolagna dejà reo mpihira nareo abôkeo raha ataondreo anareo fo mandroboka reo anareo ministre aby reo ne mandroboka reto katita kely afara reto e nivolagna zay teto azovy aminareo ministre na viavy na lehilahy nandeha tournée na saky nitondra vadinareo. Non, tsisy. Rajoelina zay nivôka de temps en temps sendra mialy avy Madagascar izy mitondra mialy. Fa sinon non. Mitovy talenta anareo jiaby fitondragna aty. Tampoko mandeha tournée amizay zanakan'olo an-tanàna agny robatigny andriagna halign'andra 3 andra 4 andra nareo bôkô mody Tananarivo. Azeo ma zay aiza koa soma ministre folany e. Anareo ministre jiaby reo misy deuxième bureau troisième bureau magnerana Madagascar. Aleo boaka ny marina. Memo izy Ravatomanga zegny misy fa za fo tsy agnambara. Misy eny jiaby koa ny deuxième bureau troisième bureau faritany andiananareo io. Robatinareo le tanora. Ke normal Lalatiana Rakotondrazafy nagnapotiky OMDA noho ny fikaramagna reto zandry kely kadita kely robatigny amy pesôsy. Ino amizay raha misy mivarahoagna amizay le zavakanto malagasy? Anareo bakeo gaga hoe magnaratsy fatao ny tanora, anareo aza lany fagnahy. Raha tadiavinareo. Nefa ny tamin'izany andro niomdany tantagnandry ray aman-dreny zoky be mpihira samy hafa zegny niroborobo vola tagnatin'ny omda. Mpitantam-bola tamizay miala tsigny aminao zoky lahy Rossy nisy vola. Fa ireto olon'i Karamely Lalatiana reto nandroboka zavakanto, nandroboka culture reto, tsisy proposition, tsisy action. Nampagnanaoviny conférence de presse reo tamizegny. Aleo tandrignesantsika tamin'ny andra zegny 2023 le conférence de presse. Tonton Pa ndraiky Mesia. Comment tsara ny fampanarahana miala votsy lasa tsy natao izao fiantsoana ny mpanao gazety izao noho ny antony malala anakoako ny tany an-danitra ny tranga misy ary mahamenatra mihitsy aza ny tompon-trano satria ny tolona tompoko raha ny fahafantarana azy dia tsy hanao fanambarana kanefa dia ventesina ny karazana teny manafintohina sy mandranitra avy any ambadika any ary dia manaraka izany hoe dia izay ezaka hoe izany teny hoe mahavita maditra ihany ambadika ao. Efa lany mandat tapitra ny fotoam-piasana tamin'ny volana novambra ho an'ny Conseil d'administration mandat. Tsy misy nefa rijan-teny, texte, milaza fa hoe volana izatsy na izaroa no tsy maintsy anatontosana izany fifidianana sy AG izany. Noho izany, efa maina ny zava-mitranga iaraha-malala herintaona tsy mandehandeha foana, izay no antony mahatonga an'izao AG atao rahampitso eo amin'ny palais des sports manomboka amin'ny 10 ora izao. Tsy sanatria filam-banona ty ady tsia fa fahendrena ny mahita. Olombelona ihany nefa ny tena ka efa tonga any amin'ny kihon-dalana tsy maintsy itenenana toy izao fotoana itenenana izay no antom-pisian'izao artiste kely araka ny filaza na toy izao fa samy mba manana heriny ihany koa na izany aza. 500 taona ny Empire Romana fa rava ihany fa tena teo 500 izao. Fanao antsika rehetra rehetra indrindra fitenenana amin'izao fotoana izao. Ny antony nanaovana ity AG ity hoe maimaiky amin'ny ao anatin'ny hamehana izany mba hahafahana milaza amin'ny filoham-pirenena, mba hahafahana mandresy lahatra azy mba hamindra ny talehan'ny vaovao. Satria izy ireo ihany no afaka manao sonia io fanendrena ny tale vaovao io, satria raha mbola tsy misy ny tale dia tsy afaka mamoaka, tsy misy manana ny fahefana afaka mamoaka ny volan'ny artista ao amin'ny OMDA. Izay no mahatonga anay Izaho moa tena vitsivitsy ireto fa misolo tena ihany koa ny artista, indrindra izahay artista tanora, atao hoe tsy vao misandratra angamba satria efa anatin'ny taona maro tao amin'izany OMDA izany nanankina ny fiarovana ny zonay amin'ny maha mpanakanto, amin'ny maha mpamorona, amin'ny maha mpihira ihany koa. Dia izay no mampatonga anay handray andraikitra satria ela. Tonton Pa ndraiky star ny sexy top ty nivolagna teo igny Mezia tsy haiko Mezia ata media voakarama reo nagnano zegny nikaramain'i Lalatiana Rakotondrazafy ary tamizegny nisy loi tsara. Apetraka hitondrasana Léonida nampangaigna tamin'ny Assemblée nationale loi io, ni-saboter-n'i Lalatiana Rakotondrazafy. Fôtony tsisy andeha hihinanandrô ny nidirandrô agnatin'ny OMDA. Andeha hihina pesôsy. Fitondragna ty ne tsisy raha haindrô koa tsy pesôsy fô. Madame Lalatiana a! Anao nefa ratsy image-nao dans le monde entier! Mangalà coin. Aia hitanareo volagna ny mesia teo hoe ny filoham-pirenena ihany no afaka manao sonia amin'ny fitsanganan'ny membre bureau sy ny président izay voatendry ho OMDA. Oh! Ino fo asan'ny ministère ny serasera? Ke président république no signé izy. Anao nianatra musique taia madame? Foagna basy ministre ny serasera, ny communication. De aleo président magnano izy. Anareo boka zay problème nareo avy raha raiky président oh ravagna basy gouvernement bra Rajoelina za raiky eo mibaby mitondra izy. Le Rajoelina to fa tsy hainy raha ataony egninany. Akory atao izy mipetraka eo ndraiky izy vangoin'ny fivalagnana ta Majunga igny. Izy io koa nambaranareo raha hoanigny fo mampivalagna. Ndray stress mampivalagna ndraiky mampirikitay. Magnontania docteur professeur fa za mahay. Za ndraiky tsy docteur e. Fa io stress io na anao ampivalagniny zo na anao rikitay. Parce que bloqué tsara organe-nao tsisy raha miboaka. Ino amizay? I résultat ny OMDA nagnano tsy fatao. Teto za ministry ny culture, za zokibe matetiky mivolagna oh! Mba surveiller-nareo zahavanareo hira boakan'ireto zandry tafara reto, reto zandry gitara pamba reto. Reo tsisy école de musique nandehanandreo, reo tsisy note de musique haindreo an! Fa reo koa fa nahay nihira, selfie, clip par téléphone, lancegna, ah mpihira. À Madagascar mpihira maromaro ny ampitandriny. Abôkô hirandreo tsisy mba raiky éducation. Tampoko anao amizay mandeha soirée madame ministre. Asahasaha agnatin'ny soirée. Tampoko anao mandeha festival na gala na spectacle asahasaha agnatiny ao tsy ny magnagny tsy ny lehilahy. Ary ao ny fa mahazoazo taogno. Mbola magnasaha amy spectacle. Ino farany tianareo? Le daba regny koa eh Kasongo eh. Madame ministre, nazava volagna zokibe jojoby taloha tary, aza asiagna fagnavahagna. Nipoko raha ny Mesia ty matsagna folakandro hariva anao nagnano fagnambarana fa tam zandrinay Catalania ka Wendy Catalania anareo tsisy raha nataonareo contraire nataonareo à la une des mois et des mois ranabavy igny mamany latsaka ranomaso. Aia zandriny zao aia? Tsy sakinareo nataony iny parce que jombilon'i Nina. Nisitriky tagnatin'ny tragnon'i Nina. Nefa ny anabaviko Nini Donia nataonareo accusation nitananareo izy tam prison namonoanareo izy am prison fa hoe nanangana association dahalo. Nisy preuve anareo? Aboaboka preuve. Izy nianatra boko izy mahay raha plus que anao roa. Tanàna hely amin'ny Ambarobeka izy andeha hagnano association dahalo anareo ma tsisy hijery sa foagna mamono cocaïne nareo io. Zegny namono anareo anabavinay tam prison nagnanaovanareo accusation fa hoe managna association dahalo. Oh! Nefa nareo ty nagnaratsy fatao. Zanakanay, zandrinay Catalina Wendy mitomagny ranomaso io. Tsy nasianareo blé, tsy eau de javel? Tampoko hita fa hoe ah am député Nino ao anie manafo ny misitrika e! Est-ce que ni-accuser-nareo député Nino? Est-ce que nataonareo arrestation fa hoe magnasitriky olo magnaratsy fatao? Miala tsiny. Ke izy niany na avy am tratranareo lanja babia loloava tintigna. Ka raha eo am magnaraka aza asiagna fagnavahagna hoy izy zoky be Ezeb Jojoby teo. Anao na baka atsimo baka avaratra baka antignana baka afovoany na baka aia anao koa fa Madagascar malagasy anao dikan'izegny. Mararinao marary zehe. Fa izy koa mararinay tsy mararinao, mararinareo koa tsy mararinay. Dikan'izegny anareo anie mi-créer adim-poko e, tsy ny fokonolona ty hiady samby fokonolo fa anareo magnano raha iadivanareo, mampiady fokonolo. Mitodika aminareo éducation za. Matetiky za teto nivolagna. Oh! Éducation. Maro corrompu mandalo agnatin'io éducation io magneran'i Madagascar. Tsy eau de javel, tsy blé nataonareo agnatiny. Matoa anie zahay mivolagna. Zahay mahazo renseignement. Ary le vahoaka, le ray aman-dreny mikaiky magnatogno zahay. Fôtony ino? Madagascar tsisy député. Mohaka tsy niefo anao ndeha agnatogno député Madagascar fa reo député reo député du salon tsisy raha ataondreo fa pesos pesos pesos. Zahava baka cocaïne nandalo taminay Ambaribe. OMC ndraiky nikoragna tsy masaky ny vola. Na préfet, na maire, na député, na président tribunal, na procureur, tsisy membre OMC masaky ny vola hoe karakôry ma fandehan'ny cocaïne io. Nangintry reo jiaby parce que zay anie miambigna aminareo mipaky aboaha volagna azovy tompony cocaïne io le vrai tegna tompony volagna tandrema fa ene e ene fa zay miambigna anareo paky io vola nagnino tsy samborinareo tompony zo. Tokony tompony anie samborinareo taloha nareo vao nanambotry reto katita kely reto pitiraoaka reto e! Fa tsy zay toujours pitiraoaka ataonareo amaniny amaniny. Aza atao karaha zegny zalah, aza asiagna fagnavahagna, koa fa tatra nagnano affaire maloto dikan'izegny maloto ampidira amy tragnon'ny zamany ao izy. Lernareo mahatsiaro koa magnaboaka izy karaha ataonareo zao tsy henoko nahatsiaro gadra politique tsy aboakanareo io fa reo io ndraiky hiboaka tsy ho ela. Fôtony reto pénitentiaire reto tsy hipetraka anareo pénitentiaire mitsangana jusqu'au bout conseil amenay anareo zegny hakinareo tadiava tsy azonareo aza miasa ataova ville morte na ataova prison morte ambilà io anareo menomenacendreo risque en péril anie asan'ireto pénitentiaire reto ke ministre de la culture mampatsiaro anao za madama raisy ny andraikitrinao tsy ny mpanakanto rery reny culture ambarako raha raiky anao Io fandravanareo patrimoine io, io fandravanareo tanànan'olo io, io fandravanareo razagnan'olo io, agnisan'ny culture io. Madame le ministre, nagnino tsy raisinao ny andraikitra? Za isan'andro eto mivolagna, ampodiana en place ny rond point nay Ambariobe fa patrimoine nay zigny. Ataoko ty ne madame ministre ny culture anao mba ni-voyage quelque part mba nahita hoe mouv- ino patrimoine olo mipetraka, anao mba nahita hoe raha an-tanànan'olo tsara fa nagnino neny ro baty, nagnino tsy adosonareo basy Ralaimongo andohany Analakely io, nagnino tsy adosonareo Karl Marx Ampefiloha, nagnino tsy adosonareo sarin'ny ray aman-dreninay. Agnaty lakoron'ny parc namboarinareo Tsimbazaza io soit disant Rajoelina nandeha nagnano hoe ino place de démocratie. Aboaho ao statut ny ray aman-dreninay ay! Andesinay lanjainay mandeha aminay avaratra agny apetrakanay agny. Sitranay aiza nataonay statut aminay Ambariobe Ankarabe. Miala tsiny aminareo. Ty Lalatiana ty volagno aminareo io maso antaoko mahamay chez toi ny am fitondragna an'i Rajoelina. Zao izy nampody am Sénat, tsy haiko ny raha ndeha ataony am Sénat ao koa. Andeha hanapotiky, andeha hanapotiky. Ha bomba angaha managna droit hivolagna azon'i Lalatiana. Bomba mangintse, Lalatiana la reine. Punaise! Za anie tsy mavozo magnano fasafasa aminao Lalatiana. Ndre agnatin'ny radio-nao tsika roe magnano fasafasa mbola tsy nikavozoako. Angataha andra, lera, daty, fanjava. Anao koa pare za décidé. Hoy zay Majunga. Anao koa ranomasiny, za tegna an-drano. Anao koa sôrogno, za tondraka. Fa eto tsisy olo andeha menomenasenareo. Apetraha federaly. Ame karama mpiasam-bahoaka. Alifasa jirama. Ame rano ny vahoaka. Fa vahoaka tsy amenareo môtro, tsy amenareo rano, ampahifenareo raha tsy mandeha. Nareo vahoaka koa boka sarotro volagniny. Hum. Izy io io raha misy asambava ao. Asambava Antalaha ça va. Tam fifidianagna maire za fa nivolagna teto. Mifohaza nareo sambava fa na avy aminareo ao chinois izy igny. Gouverneur nareo mihitsy nandeha nagnano vandy ary fiarahamiasan'i Chine ndraiky Madagascar. Andeha hitrandraka fasiky mainty monsieur le gouverneur any ça va anao mivolagna fa hoe fiarahamiasa. Zany ve ny culture madame le ministre? Potehigny tanàna. Madame le ministre culture amboara valizinao anao mialà fa tsy hainao asanao. Amboara valizinao fa tsy hainao asanao. Tanindrazagna lafo, fasan-drazagna n'olo kôfinarô, zegny culture anao madame le ministre, en tant que anao ministre ny culture, patrimoine tsao tsy hainao io no sakatio ambarako anao madame ministre, dikan'izegny io tsy azonareo alafo wala tsy azonareo kitihina, matoa zay vahoakan'i Sakatia tsy mandroba-draha eo, hainay valeur ny patrimoine UNESCO nagnano Sakatia io. Anatin'ny patrimoine culturel fa tsy andeha lafonareo. Na ino tsy alafonareo tragnonareo lakoronareo. Wallah tany nilovenareo tamin'ny dadinareo ndraiky dadilahinareo fa tsy taninay. Nosy Mitsio io kignin-drazagna anay io nino andeha andafoasanareo izy. Zegny culture nampianarigna anao madame le ministre hoe andafo tanin-drazagnan'olo, fasan-drazagnan'olo, kignin'olo. Miala tsiny aminao madame ministre culture. Miala tsiny aminao e! Zegny tsy culture. Potehinareo culture. Nivolagna zay teto, ampodiana agnatin'ny programme-n'ny éducation nationale fitenim-paritra, ny fomban-drazana. Mahagaga za ry rety e! Za maregny ino fikambanana tsy haiko association ny tsy haiko magnino razana, tsy haiko n'ino ma association razana roa, werawera be, regny anie olo fa voan'ny pesos koa regny, a fikambanana tsy haiko magnino razana io, tsy haiko aia tanindrazanan'olo voarindreo. Vava be fo oh zegny hoe reo tsisy raha vita tsy action tsy réaction que dalle. Anao fo maregny reo fikambanan-drazagna, fikambanan-drazagna njôvy? Razagna anareo fa tsy razagna anay koa ty e! Anareo koa fikambanan-drazagna de vrai, raha jiaby mandalo eran'i Madagascar voadiadia razagnan'olo anareo tokony mitsangagna fa teo nareo magnano vava be. Magnano angovony alovo. Ben oui! Fomban-drazagna jiaby fa voape saosy amty fitondragna ty. Ah naka boka fambarako, naka basin'ny anglais e! Magnanaova raha amy tany tsy marigny aminay Ambariobe fa fankahita aminakahy en tant que za zanak'Ambariobe edy. Ho zokiko. Madame le ministre de la culture, vôlan'ny kigniny rond point nefa aminareo ao, koa tsy efa laninareo, tsakara, tadiava, ambra, ambarà préfet n'Ambariobe, debloquer-ndreo vôla atsangana point rond point nefa io kignin-drazagnanay, ka ia zay zana-drazagna anareo koa mampody rond point io. Patrimoine io napetraka razagna anay teo nagnanaovagna joro madame de la culture nampitambaragna zafiny fotsy zafiny mena tsao tsy hainao ampianariko anao. Fa tsy niany andeha diadiavinareo raha jiaby. Education que dalle, culture que dalle. Agnara boko raha ambarako anao madame de la madame ministre culture. Mikoragnano ndraiky ministre ny education. Aza ovanareo agnaran'ny tanànanay. Fanognonan'ny razagnanay izy ndraiky fanognonanay zanaka zafin'ny razagnanay tanà karaha io fa k'aza ovaigna. Ampanifiagna fa tsy ampanefena. Zay ma nilay nefin'ino, zay tsisy raha tefenay. Ampanifiagna gna. Koa tsy hainao manoratra izy agnontania za ambarako anao. Ankifigny gny fa tsy ankifina, ankifina anareo nino. Hum. Antsakoamanondro fa tsy akomanondro, manondro nino. Aza robatigny le culture an'olo zalah. Koa fa tsy hainareo magnano izy anontania zay tompotany. Bifotaka, bifotaka fa tsy any befotaka. Befotaka dadilahinareo. Aza robatigny le culture e! Andilagna gna fa tsy andilana, andilagna anareo nino? Zoma vaniagna sagnasika ndray ataonareo hoe andilagna, andilagna zay aminay avaratra agny vaniagna. Andilagna gna fa tsy andilana, ho any andilana zay, andilagna vongovavinareo i. Raha koa tsy hainareo agnontania zay tompiny. Fa zay tsy andeha forcer nareo andeha hianatra aminareo or ny nay tsy ianaranareo, zay koa tsy voatery hianatra aminareo e! Ny nay mahampy zahay, lovanay tam razagnanay. Hum. Diego fa tsy ho an'i Diego zahay, ho an'i Diego oui, Diego Suarez fa tsy hoe ho aiza nareo ho an'i Diego zahay, ho an'i Ramena, ah Ramena fa tsy Ramena nareo zegny. Madame ministre, amboara raha mba hanjary. Ya. Marigny volagnanao Joe e! Tany hely izy io fa tsy tany kely nareo zegny, tany kely? Tany hely! Koa tsy hainareo manoratra izy agnontania za tany hely, H-E-2-L-Y, fa tsy tany kely nareo zegny. Soloanareo amin'ny hatiavanareo izy raha jiaby zay k'aza forcegna. Matoa nagnanaovan'ny razambenay izy karaha zegny tanà zegny fa tsy anareo navy niany andeha agnovagnova raha jiaby. Zay ndraiky nagnova agnaran'ny tanànanareo. Déjà tsy enga nareo tsisy manga, ndre vodimanga raiky tsisy aminareo any ary Agnalamanga. Agnalamanga n'ino? Jangoany? Boanamary Katsepy. Masonjola magnano karaha ty igny. Tsy hainao izy mizaha Boanamary, tsy hainao izy mizaha Katsepy maso amizay magnano karaha io. Tsy hainao izy mizaha Ankifiny, tsy hainao izy mizaha Ambarivato. Ambarivato! Madame de madame ministre de la culture. Ankarabe. Tsangatsaigny. Nalahelo zay vahoakan'ny avaratra raha nataonareo. Nataonareo fo tsangatsaigny io fa tsy taminazy. Tsangatsaigny tsy fampidiragna armée, tsy fampidiragna basy, tsy fampidiragna tenue de combat, madame ministre en culture, mba mianara zalah. Nareo anie bado e. Raha nataonareo tsangatsaigny ny aigny tsy aminany fa zay raha mangigny foa. Alahelon-drazagna anay mamango anareo. Aia ma tsangatsaigny andeha ampidirinareo kiraro? Maramila am basy. Raha tsary nisy nahatsangatsaigny ny tsangatsaigny. Normal mpanjakanay tsy mivolagna. Raha nataony ampanjakanay am Ankarabe gony fa tsy izy e. Raha tegna izy ambarako anao madame ministre la culture. Tokony fa niala teo io ampanjaka io. Am lalàgna nindesindrazagna fa tsy am lalàgnam-bahoaka. Koa am lalàgnan-drazagna afa tokony niala teo io ampanjaka io. Ankarabe io. Ary izy tsy vitan'izy niala eo nampiota faty tanànan'i ma Ankarabe. Mahito loha, tsisy bisimilahy, maty kopinda. Fa noho ny tsy fagnajanareo razagna anay, fagnadiadiavanareo razagna anay, vangoinareo PSOS ampanjakan'i Ankarabe mifody vava. Efa tokony miala io. Koa raha nataonareo tsangatsaigny ndraiky raha niboaka tamin'ny tsangatsaigny igny fa tokony niala teo mpanjaka io. Tsisy bisimilahy. Koa amin'ny fomba ara-drazagna ny apetraka. Madame de ministre de la culture za mampianatra anao fomba. Fa zay ka aza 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 potehinareo fady forcé zay e! Koa fa tsy hainareo fombanay, hitanareo zay tsy mahay fombanareo, zay avy Tananarivo zay magnaja. Moa ankasitrahanao madame ministre za zao koa nanonga ary am rova Manjakamiadagna ary za nitondra bingy, tianao? Ankasitrahanao? Moa ankasitrahanao madame ministre de la culture za niditra ary. Androva ô, nagnano kiraro za tsy madoso kiraro naka. Ankasitrahanao, tianao? Za matoky fa tsy ho tianao. Ary zay tsary nagnano zay taminareo. Aza atao karaha zegny koa ry razagna ane. Fomban-drazagna ane. Koa tsy hainareo, ka ia zay tompony mampianatra anareo, ah ty karaha ty, ô ty karaha ty. Fa tsy hainareo lingilingy ndraiky talon ndraiky mocassin nareo mitsangatsaigny n'importe quoi. Mpanjakanay nampihofa fady tanananay zegny avy any raha jiaby miombombo. Io tokony miala io. Fa nivokisanareo pesos izy sady gila ny goany marigniny. Miala tsiny aminao mpanjaka ko izy. Fa trop loatra raha ataonareo. Ke mampatsiaro anareo za ministre de la culture, ministre de l'education nationale, aza ambaniagna vahoaka, aza robatigny saign'nay vahoaka fa fomban-drazanay, education nandesin-drazagnanay enay. Ampodiana fitenim-paritra, ministre de l'education. Ampodiana education civique. Normal tsy haiko betibetiky anie magnano n'importe quoi parce que tsisy fitezagna ara-tsaigny fa ino fitezagna araka mastem tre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  ino farany tsara e kosongo e kosongo e zay gouvernement miasa magnano karaha zay. Miala tsiny, ampodiana fiteny-paritra. Taloha zay ravoravo, nisy ny atao hoe jaosim-bôty. Ravoravo anao mamaky jaosim-bôty, zio nandeha io. Mipotehinareo. Ampidianina amin'ny zanaka anay Jôsomboty. Fitenim-paritry zay. Karaha io nareo mahay. Fa zay k'aza forcegna ny ninareo. Zahay managna ninay. Diego Suarez fa tsy ho an'i Diego, ho an'i Ramena. Ah Ramena fa tsy Ramena nareo zegny. Mankasitraka antsika jiaby magnano veloma anareo amin'ny magnaraka koa.